Entan'izao ny foko. Teo no nampahiratra tamim-pinoana zaho aho faly mandavanandro. Oa oa ny heloko no nitsamiana fa mitrapo toy inona Fitiavan-dehibe Lay hazo fijaliana nahitako mazava Afak'entan'izao ny foko Teo no nampahiratra Tamim-pinoana zaho aho faly mandavanandro. Aleloia. Angatahana azo toerana isika amin'izao fotoana izao. Aleloia. Mpanao salamo dia miteny hoe, Faly aho raha hoy ireo tamiko, Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Mino aho fa misy olona faly be dia be tonga eto an-tranon'Andriamanitra. Misy faly fa aoka izy hidera ny Tompo. Fa eo amin'ilay midera ny Tompo, ohatran'ny vitsy kely midera ny Tompo ko. Faly ve ianao? Tena faly ve ianao? Ah, ny Baiboly dia milaza hoe miravoravoa amin'i Jehovah ianao. Ny Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Ity eto ity no tena toerana izay tokony hatsapanao ary ahafahanao tena mifaly mihitsy. Mbola misy tsy afaka mifaly ve? Tiako ianao mba tena ho faly mihitsy ianao raha tonga eto. Aleloia! Tsisy olona hamosavy anao eto, tsisy olona hifosa anao eto, tsisy olona hanenjika anao eto. Aleloia! Tavan-drahalahy mandranitra ny tavan-drahalahy. Tonga eto isika hifampahery. Aleloia! Angamba antsika rehetra mba hitsangana kely an, mba arahabao ilay eo akaikinao mba mitsangana kely aloha. Arahabao ilay eo ankavianao ankavananao an. Tahin'ny Tompo hoe an, faly aho mahita anao tonga eto an-tranon'Andriamanitra. Aza avela hangahiahy mihitsy ilay eo akaikinao e. Aza avela hitokatokana koa izy. Derao mafy Jesosy! Aleloia! Aleloia! Hoy ny lazain'i Jesosy hoe raha sandratra hiala amin'ny tany aho, dia hitaona ny olona rehetra hanantona ahy. Rehefa tena mahay midera an'i Jesosy tsika, mahay manandratra Azy, dia ny Tompo hanao fifohazam-panahy, tsy misy mahay manantona Azy raha fa tsy tao amin'ny Rainy, dia hitaona olona Izy hanampy antsika eto. Aleloia! Alohan'ny hanombohana izao fotoana izao, faly miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo tonga eto. Ary am-pifaliana hatrany no iarahanay aminareo eto an! Tena feno isika amin'ity androany ity. Tiako mba hanantena an'izany ianao. Mialohan'ny hanombohana ny fotoana dia andao tsika hanao an'ity hira ity, Manomboka amiko ny fifohazana. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany an. Noely farany teo an. Manomboka amiko. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany an. Izay rehetra mangetaheta fifohazana. Izay rehetra mangetaheta famangian'ny Tompo. 159. Mila ny hosotrao aho Jesosy ô. Miandry Anao Fanahy. Raha sitrakao dia mba asandrato ny tananao an. Manomboka amiko ilay fifohazana. Andrasako Jesoa. Haleloia. Miankina tanteraka aminao. Tiako ny ankizy rehetra, ny sekolady rehetra mba hanandratra ny tanany. Mba tsika hanandratra ny feontsika isika rehetra. Avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy minono. Nanorenan'Andriamanitra hery mba menatra ny mpandrafy azy. Fa mila anao aho. Teo vavolombelonao aho Tompo. Fifohazana. Fifohazam-panahy no ilainay Jesosy ô. Toy ny tany karakaina, mila antonaina hirotsaka. Ameno ahy. Niniana fahatsapanao ny toe-ponao. Aza matahotra. Eto ny Tompo amin'ity maraina ity. Velona Jesosy tsika. Manana avocat isika mipetraka eo tanankavanan'Andriamanitra. Hifona ho antsika mandrakariva. Asandrato ny feonao. Alléluia. Avia Fanahy Masina fenoy fa mila anao vavolombelona fifohazana. Asandrato ny feonao. Mangetaheta anao ny foko. Davida dia niteny tahaky ny dera maniry ny rano nony no anirian'ny fanahiko anao. Toa mpiakatra ny hetahetantsika isika. Samia mitaraina. Maniry anao. Mangetaheta. Miantso anao. Fenoy aho. Eo ihany tsika. Mangetaheta anao aho Jesosy ô. Maniry anao aho Fanahy Masina ô. Very aho raha lavitra anao. Mariky anao raha mitsangatsanga mahafoy anao. Eo akaikinao no mahatsara. Aleloia. Aleloia. Asandrato ny feonao. Mangetaheta. Asandrato ny feo rankizy. Ry tanora, ry lehilahy sy vehivavy tonga eto, ry zanak'Andriamanitra, andao hananatra ny feontsika isika. Hey! Mangetaheta! Hey! Miantso anao, fenoy aho. Avia Fanahy ô. Hikasika anao anie ny Fanahin'i Jehovah amin'ity anio ity. Hanasitrana ny ratram-ponao anie Izy. Ho hery ho anao. anatin'izany feon-kira izany, ndao isika hivavaka, sandrato ny feonao. Samia mivavaka amin'ny fony rehetra, samia mivavaka amin'ny fony rehetra. Tiako mba hivavaka ny tsirairay avy. Akotio ny masonao, andrandrao ny lohanao. Iteneno hoe kasiho aho Tompo mangetaheta anao aho. Iteneno eo anatrehan'ny Tompo. Tsy avy antso ny marina ianao mpanota mba hibebaka. Araka ny teninao Tompo manatona ady hanantona anareo aho. Ndreto izay manantona anao Tompo. Manantona anao aho. Mila anao aho Tompo. Asandrato ny feonao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tahina anie ity fotoana ity. Ho tahina anie ny tsirairay avy. Fa na ny fahasoavana hirotsaka eto. Ianao hanao zava-mahagaga tsy takatry ny saina amin'ity anio ity. Ho tahiana, ho tahiana anie Tompo ô. Tantano izay rehetra mbola any alavitra, tantano izay rehetra mbola any an-dalana. Miasà Tompo ô. Eny na dia ho avy toy ny rano Maria aza ny fahavalo, fa na Jehovah nangana ny faneva hisakanana izany. Atosiko amin'ny anaran'i Jesosy. Rian-dranon'ny fahavalo rehetra. Ny onja sy ny tafiditra an'ilay ratsy tsy hajana tsy hanan-kery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hitondra fahatoniana, hitondra fitsarana, hitondra fiainana be dia be anie ianao. Tsy amin-kena ampatanjahana fananao irery ihany i Jehovah Tompon'ny maro. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Eny, nisintomana izany fiainana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no andidiana ny asan'ny maizina rehetra tsy hanan-kery eto amin'ity toerana ity. Toheriko amin'ny anaran'i Jesosy ny fanangolena rehetra sy ny asan'ny maizina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Hivavaka isika, samy mandroaka ny asan'ny devoly, samy mandroaka ny asan'ny devoly rehetra. Roahy ny asan'ny maizina, fanahy hafahafa rehetra, fanahy ny fahafatesam-panahy. Samia mandroaka an'izany. Tiako ny tsirairay avy hanohitra ny asan'ny nofo. Samia mivavaka amin'ny fony rehetra. Avelao ny Fanahy Masina hitarika anao ao amin'ny vavaka. Avelao ny Fanahy Masina ameo alalana Izy. Ndao tsika hiteny hoe Fanahy Masina sokafo ny foko. Hidera Anao sokafo ny lelako, ny vavako hanambara fiderana Anao. Haleloia, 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 haleloia. Tiako misaotra Anao aho. Noho ny fahasoavanao. Mitra fonao vaovao isa-maraina. Mitra fonao vaovao isa-maraina. Tsara amiko Ianao, Tompo. Tsara amiko Ianao. Izay rehetra nataonao. Izay rehetra nataonao. Tsy voatanisako. Tonga mba hisaotra anao. Ndao tsika mbola hitohy hisaotra ny Tompo asandrato ny tananao an. Tompo misaotra anao aho. Nitahanao izy, nikarakara anao izy an. Tsy voavidim-bola, tsy voavidin-karena izay nataon'ny Tompo tamiko sy taminao. Tsara amiko ianao. Izay rehetra nataonao tsy voatanisako ka dia tonga mba hisaotra Saotra Jesoa. Aleloia! Samia mahazo toerana tompoko. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny famindrampony sy ny fitiavany mbola nomeny ity andro androany ity izay ahafahantsika manandratra sy manome voninahitra Azy. Aleloia! Fifaliana no iarahana aminareo tsirairay avy indray izay tonga eto androany. Faly ny fonay mahita antsika izay tonga maro eto amin'ny tranon'Andriamanitra. Mino aho fa tena mihoatra lavitra an'izany fifalian'Andriamanitra, fifalian'ny Fanahy Masina, Fifaliana ao amin'i Jesosy aho mahita olona izay mafy fotoana hanompo Azy hanome voninahitra Azy eto amin'ity toerana ity. Za dia te hitarika ny sainao, ny fonao hifantoka tsara amin'izany fanompoana izany, fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra izany, mba tsy ho ataontsika amin'ny fahazarana ny fahatongavana eto amin'ny tranon'Andriamanitra Fa ho ataontsika amin'ny hetaheta feno izany. Raha marina izany, manaova aleloia mafy ho an'i Jesosy. Tsara koa ny manantona ny Tompo amin'ny fo madio, amin'ny fo falifaly. Haleloia! Na inona na inona tsy fifanarahana, tsy fifazahoan-kevitra tany an-tokantrano tany, dia ajanony izany fa angatao ny herin'Andriamanitra hamangy anao, dia ho tsapanao fa tsy ho very maina ny fahatongavanao eto androany. Raha tonga eto ianao ka mbola ilay ady izay nifanaovana tany an-trano ihany no mameno ny fonao, dia sahako milaza aminao fa miala maina ianao raha tonga eto amin'ity toerana ity. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly, fa omeo fitoerana betsaka ao anatinao Andriamanitra. Omeo fitoerana betsaka ao anatinao ny Fanahy Masina. Dia ireny rehetra rehetra ireny dia tsy ho tafatoetra ao anatinao raha mitoetra tsara ao amin'ny fanompoana an'i Jesosy ianao. Efa nivavaka isika teo hidera ny Tompontsika satria ny fotoana mihazakazaka, 830 ny hira fiderana hoe tsika manome voninahitra an'Andriamanitra dia rainao ny hira fiderana dia asaina ny tsirairay avy a samy hidera samy hanandratra samy hanome voninahitra ny Tompo amin'ny vokatry ny fony 830 Andriamanitra irery ihany. Samia mihira ny tsirairay asandrato ny tananao. Aoka ho feno fiderana an'Andriamanitra ny fonao. Andriamanitra irery ihany no tokony ho derain'ny olona. Ataovy amin'ny fonao izany hira izany. Andriamanitra no antoka ho antsika. Andriamanitra no antoka mandrakizay ho anay. Ataovy amin'ny fo rehetra ny hira. Andriamanitra no mendrika homem-boninahitra. Andriamanitra no mendrika homem-boninahitra. Koa ianao izay velona, derao ny anarany. Derao ny anarany. Andriamanitra no mendrika homem-boninahitra. Koa ianao izay velona, derao ny anarany. Derao ny anarany. Alléluia. Ianao izay velona, derao ny anarany. Alléluia. Aza asiana zavatra mety manelingelina ny fisainana, ny fieritreretana rehefa mitera. Sao dia mivalambalana ny feoko dia henon'ny eo akaiky koa dia menatra tsia. Ataovy amin'ny fonao rehetra manontolo ny fiderana. Ataovy izay tsy andrenesanao ny feon'ny eo akaikinao, fa miderà amin'ny vokatry ny fonao ianao a, fa izany no ankasitrahan'Andriamanitra. 672. Ataontsika amin'ny fontsika manontolo. Misy anarana iray izay tena sarobidy, ny anaran'i Jesosy, ilay Tompo sy Mpamonjy. Haleloia. Ataontsika amin'ny fanantenana ary izany hery izany a. Ny anaran'i Jesosy a, dia misy fahefana eo amin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra rehetra izay mino. Haleloia. Izay mino dia misy fahefana ny anaran'i Jesosy. Ianao izay malahelohelo tonga eto androany, misy fahefana hanome fifaliana ho anao ny anaran'i Jesosy. Raha marina izany a, dia raho amin'ny aleloia mafy Andriamanitra. 672. Izay tena sarobidy, ny anaran'i Jesosy, ilay Tompo sy Mpamonjy, mitondra famonjena, mandroaka ny devoly, mamaha ny olana, ny aretina. Averintsika ny andininy voalohany. Misy anaran-dira izay tena sarobidy. Hirao amin'ny finoana, hirao amin'ny fanantenana. Ny anaran'i Jesosy, ilay afaka manasitrana anao, ilay afaka mamonjy anao, afaka mandresy ny devoly rehetra izay mampahory anao. Hirao am-pinoana izany hira izany. Haleloia. Aretina rehetra, Jesosy Tompoy, ilay efa voatendry, azona sitraka eo anatrehan'I. Izy ihany koa no ilay zava-miafina, toe-panahy araka an'Andriamanitra. Alléluia. Ny lohalika rehetra andohalika eo aminy, na an-danitra na an-tany, na any ambanin'ny tany. Hiraintsika izany hira izany izao. Alléluia. Lohalika rehetra andohalika eo aminy, na an-danitra na an-tany, na ny ambanin'ny tany. Izany dia porofo filohan'ny anarana malaza eran-tany. izao, inoana ny anarany, ka ny fanahiny anie hanampy anao mba hino. Amen. Alléluia. Atao zao hira izao, inoana ny anarany, ka ny fanahiny anie hanampy anao mba hino fa Kristy ao anaty, dia Izy no ilay hany fanantenana ny voninahitra. Io Jesosy Tompoy no efa voateny, azona sitraka eo anatrehan'ny Ray. Izy ihany koa ilay fanantenana no efa nayaraka an'Andriamanitra. Io Jesosy Tompoy no efa voateny, azona sitraka eo anatrehan'ny Aleloia. Izy ihany koa ilay zava-mifidy no efa nayaraka an'Andriamanitra. Alléluia. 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 Ianao ve tena mba tia manao Alléluia? Manaova fiderana an'Andriamanitra foana, na amin'inona na amin'inona miseho. N'aiza n'aiza toerana misy anao. Aza mijery, aza miraharaha izay mety fandrabirabiana ataon'ny olona tsy mahalala. Mety miantsoantso anao eny an-dalana eny, mahafantatra anao hoe mpivavaka, dia tsy miantso amin'ny anaranao izy fa Aleloia ny antsoiny anao. Mahafinaritra be izany, Aleloia. Satria ny fisianao no mahatonga ny olona hidera an'Andriamanitra. Iza no efa nataon'ny olona an'izany? Mandalo eny an-dalana eny ianao dia hozy ny olona hoe Aleloia! Io Aleloia ataony io tsy vokatry ny fony io fa fandrabirabiana. Kanefa tsika maheno an'izany dia tsy tokony ho tezitra fa faly ianao satria deran'Andriamanitra izy noho ny aminao. Aleloia! Mbola hidera ny Tompo tsika 697, fantatrao ve lay sakaiza iray? Aleloia! 697, ampity hafa-tanana ny fifaliana no anaovantsika izany hira fiderana izany. Atao maharisodrisika tsara. Aleloia! Any an-danitra any dia fiderana foana. Fiderana foana. Iza no te ho any an-danitra? Noho izany dia tokony ho feno fiderana ianao izany raha te ho any. Fa ny olona tonga any dia tsy maintsy midera. Aleloia! Tsy maintsy mihira, tsy maintsy manandra-peo. Ary izany ataontsika izany dia mbola sombintsombiny izany. Fa any dia izao a, tena fiderana tsy misy fetra. 697. Raha eto ianao no reraka midera an'Andriamanitra dia tsy ho tamana any ianao. Fa mba hahatonga anao tena ho tamana any amin'izany fiainana mandrakizay izany a, tonga dia efa manaova fanazaran-tena sahady. Aoka hidera ny Tompo amin'ny fo manontolo, amin'ny fifaliana. Aza atao manelingelina ny zavatra misy, zavatra miseho ao amin'ny fiainanao, fa aoka ho feno fiderana ianao dia ho tsapanao fa hisinda ho maivana ireny rehetrarehetra ireny. Ataontsika amin'ny fifaliana izany a. 697 a. Pitehafa tanana tsara. Raha manana tanana roa ianao a, dia mitehaka tsara ho an'i Jesosy. Mafy ny tehaka. Fantatrao ve ilay sakaiza iray? Aleloia. Dia Jesosy Zanaky ny Ray. Fa sakaiza tena tia anao. izao. Mafy ny tehaka. Mandalo anao Jesosy izao. Raiso am-pinoana Izy hiasa eo amin'ny fiainanao. Mandalo anao Jesosy izao. Aleloia. Mba hiantso sy hitaona anao. Afo ny rehaky ny tany. Ka hanaraka ny lalany. Miantso anao Jesosy izao. Antso sary aminao. Ny zanam-pitiavany maneke azy. Ho isan'ny mpianany. Amen. Samy manao amen mafy be ho an'i Jesosy. Alléluia. Fantatro fa indray androany dia hiverina ety an-tany Jesosy. Ataovy am-pinoana izany. Fantatro fa indray andro any dia hiverina ety an-tany. Amen. Haka ioany aminy. Hifaly. Mafy ny tehaka raha irinao izany. Mafy ny tehaka. Samy mihira, samy mitehaka mafy. Alléluia. Any an-danitra, miara-faly aminy. Olona izay voavonjy sy voavotra, maro tety an-tany. Averintsika ny andininy fahatelo farany. Fantatro fa indray andro any dia hiverina Jesosy. Ataovy amin'ny finoana izany. Ho adinonao ny alahelo, ho adinonao ny ratram-po rehetra. Ho adinonao io zava-manahirana io rehefa tonga Jesosy. Fantatro fa indray andro any dia hiverina ety an-tany. Haka ioany aminy. Amen. Hifaly mandrakizay izy. Hahita azy aho any an-danitra. Hiara-faly aminy. Olona izay voavonjy sy voavotra, maro tety an-tany. Alléluia, hahita azy aho. Hahita azy aho any an-danitra. Hiara-faly aminy. Olona izay voavonjy sy voavotra, maro tety an-tany. Alléluia, mafy ho an'i Jesosy. 976, vangio zahay. Izany no irintsika. Ianao ve mba maniry an'izany famangian'Andriamanitra izany eo amin'ny fiainanao? Ny famangian'Andriamanitra irery ihany no afaka manova ny fiainanao. Eny, ny famangian'Andriamanitra dia hanova ny pejy, ny fanompoanao sy ny fanoloran-tenanao. Satria ianao mihitsy no vangian'Andriamanitra. Ao anatin'ny fanompoana ianao dia mahatsapa fa tsy maimaina fa mirehitra. Ao anatin'ny fanompoana ianao dia mahatsapa fa tsy maimaina fa velona. Haleloia! Izany ange no tediavin'Andriamanitra amiko sy aminao e! Raha tonga ato amin'ny tranon'Andriamanitra dia isika tena manompo Azy amin'ny fahavelomana. Amin'ny fahavelomana. Amin'ny fahavelomana. Ahoana ny ahafahanao mivelona? Ny ahafahantsika mivelona dia izao. Mila aina isika. Mila aina isika. Io mahavelona anao mbola miriaria, mbola afaka mikarama, mbola afaka mitady vola io dia misy aina ao anatinao ao. Ary io iainana sy iveloman'ny fanahinao io dia ilay aina ivelomanao dia ny Fanahy Masina. Aleloia! Izany. Aoka hangetaheta ianao no vangian'Andriamanitra. Hangetaheta ianao. Ny asany izany, herin'Andriamanitra izany. Teny fikasana dia milaza fa amin'ny andro farany no handrotsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Tsy misy ankanavaka izany, na ny kely na ny lehibe, na ny antitra na ny tanora, na iza na iza tonga manetry tena, miankohoka, Mitsoaka an'Andriamanitra, dia ho an'Azy izany Fanahy Masina izany, ho anao izany Fanahy Masina izany, ho anao hery ho anao, hery ho entina hiatrika ny ady rehetra, hiatrika ny zava-manahirana rehetra. Raha raisinao amin'ny fonao manontolo izany, dia tsy hiala maina ianao androany. Hanana hery ho entina matrehana ny herinandro vaovao ianao. Hiatrika ady ianao amin'ny herinandro vaovao fa mpandresy ianao satria misy Fanahy Masina ao anatinao. Aleloia! Ataontsika amin'ny fontsika rehetra ny hira. Amin'ny andro farany hoy izy, no handatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Aoka tsy ho diso anjara ianao raha tonga eto androany. Manana hetaheta, manana faniriana fa izay mangetaheta no vokisan'Andriamanitra. Aleloia! Ataontsika ary izany hira fiderana izany. Asaina hitsangana isika am-panajana no anasana antsika. Ataovy amim-pifantohana. Mifantoha ianao. Banjino Jesosy. Banjino ny fanatrehan'Andriamanitra. Aza avelanao ho diso anjara ny fanahinao androany. Manana anjara feno omena anao, anjara voatendry ho anao Jesosy androany. Efa eto ny Fanahy Masina, anjaranao ny mandray, anjaranao ny misitraka, anjaranao ny mamela azy hiasa eo amin'ny fiainanao androany. Aleloia! Aleloia! Samia mihira ny tsirairay avy. Samia mihira ny tsirairay ataovy amin'ny fonao rehetra izany. Aleloia! Aleloia. Banjino amin'ny fanantenana ny herin'Andriamanitra hiasa ao amin'ny fiainanao. Raiso Izy dia hiasa eo amin'ny fiainanao. Hampahery anao raha reraka ianao. Hanasitrana anao raha marary ianao. Aleloia, misaotra Fanahy Masina ô. Tsara eo amin'ny fiainanay ianao. Ianao ilay mampitraka anay raha mitanody. Ianao ilay mampahery anay. Eny Andriamanitra ô raha miatrika ady izahay. Vangio ny olonao tsirairay avy izay tonga eto androany. Tsisy fetra, tsisy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny Fanahy. Aleloia. Aoka ho eto aminay izany Fanahy Masinao tsy misy fetra izany. Andriamanitra ô, ilay Fanahy Masina marina, ilay Fanahy Masina mahery, ilay Fanahy Masina avy any an-danitra, eny, ilay tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Izany no ilaina hidina eto androany. Izany no takiana hiasa eto androany. Samia mihira ny tsirairay. Takio izay Fanahy Masina ô. Aleloia! Aleloia, aleloia. Misaotra Zanak'Andriamanitra. Tsara eo amin'ny fiainanay. Mivavaha amin'ny fonao rehetra. Misaora fa efa eo aminao ny Fanahy Masina izao. Efa mamangy ny fonao Izy. Efa miasa eo amin'ny fiainanao Izy. Ilay fo vato dia ovain'ny Fanahy Masina ho fo nofo izany. Eny, raha marary ianao dia tsapao fa efa nanao asa teo aminao ny Fanahy Masina manasitrana anao. Amen. Raha misy olana noentinao avy any an-tokantrano tonga teto amin'ity toerana ity, manàna finoana, efa eo aminao ny valim-bavaka hamaha izany olana izany raha mino ianao. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Tonga soa eto aminay ianao. Maka toerana antsika rehetra. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miarahaba ihany koa ireo izay manaraka an'ity fandaharana ity na eto Madagasikara na any ampitan-dranomasina. Misaotra manokana ny Pasteur Isaia mivady izahay noho ny fanetren-tenany, fanomezany anjaranay ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra. Raha ny marina dia mba te hihaino azy koa izahay fa rehefa tonga aty moa izay dia hoe tendreny ho amin'ny toriteny dia amin'ny fanetren-tena no hitsanganana hitondrana ny tenin'Andriamanitra. Mirary soa anao amin'ity tontolon'ny andro ity aho. Mandray ny fahasoavana sy ny fitahian'Andriamanitra, indrindra ao anatin'ny fanambarana ny Tenin'Andriamanitra. Ndao hijery Tenin'Andriamanitra isika ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo. Asan'ny Apostoly toko fahatelo, andininy fahenina, andininy fahafito, andininy faharoa ambin'ny folo dia ny andininy fahenina ambin'ny folo. Asan'ny Apostoly toko fahatelo, andininy fahenina, andininy fahafito, mitsambikina amin'ny andininy 12. Dia ny andininy faha 16. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy Petera, Tsy manana volafotsy aho, na volamena aho, tsy manana volafotsy na volamena aho, fa izay ananako no omeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mitsangatsangana. Dia noraisiny tamin'ny tanana ankavanana ralehilahy ka natsangany. Dia natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny kitrokeliny. Andininy 12. Ary i Petera nony nahita, dia namaly ny vahoaka hoe, Ry lela Israely, nahoana no talanjona amin'izany ianareo? Ary nahoana no mandinika anay ianareo? Toa herinay na fahamasinanay no nanaovanay azy ho afa-mandeha. Andininy 16. Ary ny anarany no nampatanjaka io lehilahy hitanareo sy fantatrareo io noho ny finoana ny anarany. Eny, ny finoana izay azo amin'ny alalany no ahazoany izao fanasitranana tsara eo masonareo rehetra izao. Aleloia! Niteraka olana tao Jerosalema ny fananganan'i Petera sy Jaona ny malemy anankiray. Averiko. Niteraka olana, niteraka problème tamin'ny Fariseo, Sadoseo tao Jerosalema ny fahitana ity lehilahy malemy natsangan'i Petera sy Jaona ity. Nohazavain'i Petera tsara, Nahoana mandinika anay ianareo izy toa herinay, toa fahamasinanay. Asa mety ihany koa mety fiheveran'ny olona sasany hoe olona spécial mihitsy. Fa hoy Petera, tsy izahay an, fa ny anaran'i Jesosy an, Io nampatanjaka an'io lehilahy malemy io. Ry havana, tena misy tokoa no fotoana anehoan'Andriamanitra ny fahagagany, ny heriny, tahaka ny nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Petera sy Jaona. Tadidiko eto, alohan'ny niakarana taty Tananarivo dia tany Ambilobe izahay, nisy vehivavy anankiray musulman io vehivavy io, narary efatra taona, efa nitsaboana tamin'ny fivavahan-dry zareo musulman izany, tao anatin'ny quatre ans, fa tsisy fanasitranana. Ary satria mafy be le aretina nahazo an'ity vehivavy ity dia nalemy izy tao anatin'ny efatra taona. Nalemy. Nampalahelo fa na dia ny olona izay nikarakara azy aza rehefa lava loatra ilay tsy fahasalamana taminy dia nandao azy dia izy irery no niady irery tao anatin'ny trano tsy afa-mandeha intsony tao anatin'ny efatra taona. Nisy fotoana ny mpinontsika Jesosy Mamonjy nalefa nandeha nivoaka nitory teny ankalamanjana miditra tokantrano manao cellule miantso ny marary miantso ny manana olana mba hivavahana. Tafiditra tao anatin'ny tranon'ity vehivavy musulman malemy ity ry zareo. Dia rehefa nanomboka, sarotra be mandresy lahatra an'izany musulman izany an, fa noresen-dry zareo lahatra ity vehivavy ity hoe ndao ianao an, hoentinay any am-piangonanay. Fa rehefa tonga any ianao an, dia atsangan'i Jesosy ianao tsy malemy intsony. Dia nanana am-pinoana ilay vehivavy. Dia tadidiko tsara fotoana alahady anankiray tonga nanatrika fotoam-pivoriana nibadabadaina teo ity vehivavy musulmane ity. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa rehefa vita ny toriteny dia hanao vavaka manokana ho an'ny marary izahay Ary tao anatin'izany vavaka izany no nampitsanganan'Andriamanitra an'ity vehivavy ity. Dia nandeha izy. Tovolahy anankiray mpila ravinahitra tamin'io tanàna io ihany koa, mpivarotra, mpivaro-mandeha, namisaviany olona izy. Dia rehefa namisaviany olona izy, Narary dia nitsaboana tany amin'ny hopitaly. Tsy fantatra hoe henjana be ilay aretina niafarany nefa olona mbola manodidina angamba 17, 17 à 18 ans. Nalemy ny tapany ambany. Navoakan'ny hopitaly izy dia rehefa mandeha dia olona anankiroa mibatana azy ohatran'izao, olona anankiroa tsy afa-mandeha izy. Nalahelo ny fianakaviany satria mpila ravinahitra tany amin'ny faritra avaratra iny izy ho alefa andeha hody aty Antananarivo nefa malemy. Niala avy ty taty Antananarivo izy salama dia hiverina aty Antananarivo izy malemy. Tao anatin'ny fitoriana filazantsara izahay. Dia noentin-dry zareo tao am-piangonana ity tovolahy 18 taona ity. Ry havana, mbola tadidiko, nivavaka ho azy, nametra-tanana taminy, ary dia nanomboka niteny taminy hoe, Aza matahotra ianao an, raiso ny tanako an, dia ndao mitsangàna. Satria tsy afaka, olona roa. Dia nitehina tamin'ny tanana izy dia noraisina ary dia nanomboka nalefa amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, dia navotsotra moramora ny tanana, izy mieritreritra hoe mbola mihazona an'azy fa tonga dia nandeha teo no eo. Nitombo ny finoan'ny mpino rehefa nahita ireo zava-mahagaga ireo tao am-piangonana. Dia nanomboka nitaona olona marary maro. Nisy vehivavy anankitelo izay naloan'ny hôpital. Tsy afa-mitsangana intsony. Fandriana no natoriany ambany pilipitra toy izao, nisy fandriana dia ireo ireo matory. Dia hoy dokotera hoe raha farany maharitra io tamin'ny fianakaviany, roa andro dia maty io vehivavy io. Tena nalemy. Tao anatin'ny fivoriana, tao anatin'ny toriteny, 15 minitra angamba ny toriteny, nasain'Andriamanitra hidina hivavaka ho an'ireo marary ireo. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa tsy maty io vehivavy io fa natsangan'i Jesosy. Tena nisy herin'Andriamanitra, nisy fahagagana rehefa notononina ny anaran'i Jesosy araka ny tenin'i Petera hoe tsy izahay, tsy herinay, tsy fahamasinanay fa ny anaran'i Jesosy. Amin'ity maraina ity an, hoentiko amintsika ny atao hoe ny hasarobidy ny anaran'i Jesosy Kristy. Efa tafiditra tao amin'ny fitarikira nataon'i Madama teo, na dia tsy mifampiresaka zay rehefa toriteny ohatr'izao n'aiza n'aiza, za tsy miresaka aminy mihitsy hoe zao ny toriteniko dia ataovy mifanaraka amin'ny toriteniko ny hira fiderana anao. Ah! Io samy mivavaka dia samy mamoaka ny etidany. Fa gaga aho hoe ry mpipetrana fa manomboka tafavoaka ao. Ka toriko amin'ity maraina ity ny hasarobidy ny anaran'i Jesosy. Tena mino aho fa misy olona maro tonga eto mila an'izany hafatra izany. Fantatrao ve Jesosiko ilay tena sakaiza? Renao ve ny fitiavana ho an'izay mano? Iza no mba handre ny feo fitarainanao? Iza no mba handre ny feo fitarainanao? Ka ampionona anao noho ireo alahelo. Nonanao noho ireo. Tsangana vetivety tsika dia hipetraka eny tsika rehefa avy ao. Fantatrao. Ilay tena sakaiza. Renao ve ny fitiavany? Zay manompo Azy. Iza no mahalala ireo ratram-ponao? Iza no mahalala ireo ratram-ponao? Iza no mamafa ireo ranomasinao? Jesosy, ilay anarana sarobidy. Fantatrao. Ilay tena sakaiza. Renao ve ny fitiavany? Renao ve ny fitiavany? Ho an'izay manompo Azy. Amen. Maka toerana antsika. Ny hasarobidy ny anaran'i Jesosy Kristy. Matio toko fahina ambinifolo. Amin'ny andininy fahina ambinifolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary namaly Simona Petera ka nanao hoe, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Amin'ny andininy 13 dia nametra-panontaniana tamin'ny mpianatra Jesosy. Ataon'ny olona ho iza moa aho, izay Zanak'olona? Petera namaly an'i Jesosy, naneho ny anaran'i Jesosy, Ianao no Kristy velona. Tsy Kristy maty, fa izay maha-sarobidy ny anaran'i Jesosy Kristy. Velona Jesosy. Kristy velona Izy. Apokalypsy toko voalohany. Apokalypsy toko voalohany. Andininy 18. Amin'ny anaran'i Jesosy dia ilay velona. Efa maty aho, nefa indro velona mandrakizay mandrakizay sady manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny helo. Velona, efa maty aho, nefa velona mandrakizay mandrakizay. Sarobidy Jesosy, sarobidy ny anarany, satria Izy no Kristy velona. Raha tonga eto ianao dia manompo an'Andriamanitra velona ianao. Tsy maty ny Andriamanitrao. Sera tsy maty ny Andriamanitrao. Frera tsy maty ny Andriamanitrao. Fa misy Andriamanitra velona eto. Izay no maha talata velona azy. Isaia toko fahasivy. Isaia toko fahasivy amin'ny andiny fahenina. Amin'ny anaran'i Jesosy, zaza no teraka ho antsika, zazalahy nomena antsika, ny fanapahana dia eo an-tsorony, ny anarana atao hoe Mahagaga, Mpanolo-tsaina, Andriamanitra Mahery, Rainy Mandrakizay, Andrian'ny Fiadanana. Anaran'i Jesosy no maha sarobidy Azy. Andriamanitra mahery Izy. Rainy mandrakizay Izy. Mahagaga ny anarany. Izany no ahitantsika hisian'ny fahagagana, hisian'ny fiadanana, hisian'ny herin'Andriamanitra ao anatin'ny tontolo ara-panahy sy ny fiangonana toy izao rehefa antsoina ny anarany. Satria ny anaran'i Jesosy dia anarana mahery, anarana mahagaga, anarana Rainy mandrakizay. Sarobidy ny anaran'i Jesosy. Filipiana toko faharoa. Filipiana toko faharoa. Filipiana toko faharoa. Amin'ny andiny fahasivy. Andiny fahasivy, andiny fahafolo, andiny 11. Amin'ny anaran'i Jesosy. Koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezana azy ny anarana izay ambony noho ny anarana rehetra, mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no handohaleny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, ny any ambany tany. sy haneken'ny lela rehetra fa Jesosy Kristy no Tompo ho voninahitr'Andriamanitra Ray. Anarana ambony ny anaran'i Jesosy, tena anarana ambony, ary natao handohalika eo anoloan'izany anarana izany ny zavatra rehetra. Ny olanao ve? Ny aretinao ve? Ny asan'ny devoly izay mamatotra anao ve ataon'i Jesosy mandohalika io androany? Ny lela rehetra dia manaiky satria anarana ambony ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen izany. Marika toko faha-16 andininy 17. Marka toko faha-16, andininy 17, Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao famantarana izao hanaraka izay mino, Hamoaka devoly amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy. Famantarana manaraka ny mino. Tsy hoe manaraka ny pasitera, manaraka ny evanjelistra, manaraka ny missionnaire. Non. Fa rehefa mino ianao, na vehivavy ianao, na lehilahy ianao, dia misy famantarana manaraka anao. Misy famantarana manaraka anao. Dia izao ny fomba reto manao hoe, izao famantarana izao no manaraka ny mino rehetra maneran-tany. Aleloia! Hamoaka devoly amin'ny anarako izy. Izay maha-sarobidy ny anaran'i Jesosy. Mba hanaiky an'io anarana io ny devoly. Aleloia! Aza avoaka ny devoly rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tazako am-pinoana fa misy devoly be dia be mivoaka any amin'ny varavarankely, voaka amin'ny varavarambe, satria ny anaran'i Jesosy dia anarana mahery, anarana sarobidy. Any an-tokantranonao ianao raha misy asana devoly manafika anao amin'ny alina. Ampiasao ny anaran'i Jesosy. Izay no maha sarobidy ny anaran'i Jesosy. Devoly rehetra dia manaiky an'io anarana io. Mandre avy ianao androany. Manaiky ny anaran'i Jesosy ny demony rehetra. Jaona 14. Jaona 14, andininy 13. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko 14, 13, 14. Ary na inona na inona no angatahanareo amin'ny anarako, dia ataoko izany, mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako ianareo, dia ataoko izany. Jaona 15 andininy 16. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ianareo no nifidy aho, izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa ary mba haharetan'ny vokatrareo. Mba homeny Ray anareo, averiko, mba homeny Ray ho anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako, na inona na inona. Sarobidy ny anaran'i Jesosy. Rehefa io anarana io no ampiasaintsika, rehefa io anarana io no antsointsika, dia misintona an'Andriamanitra hidina izany, sintona ny Fanahy Masina hidina izany, ary amin'izay fotoana izay dia manome anao izay rehetra ilainao, izay rehetra angatahanao Andriamanitra, rehefa ny anaran'i Jesosy no ampiasainao. Noho izany, tena sarobidy loatra ny anaran'i Jesosy Kristy. Fanambarana ny Apokalypsy toko faha-17. Andininy faha-14. Apokalypsy 17 dia eo amin'ny andininy faha-14. Toy izao ny vakin-teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo dia hiady amin'ny zanak'ondry, ary ny zanak'ondry haresy azy, satria Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka izy, ary haharesy azy koa izay momba azy, dia olona voantso, olona voafidy ary mahatoky. Misy teboka anankiroa eo amin'ity andininy anankiray ity. Voalohany, miresaka ny amin'ny Zanak'ondry, dia Jesosy, ilay anarany. Ny Zanak'ondry hozy izy dia maharesy, satria Tompon'ny tompo izy, Mpanjakan'ny mpanjaka izy. Dikan'izany, Jesosy, ny anarany dia tena anarana anankiray mitondra fandresena. Jesosy tsy maintsy mandresy. Tsy resy izany Jesosy fa Jesosy mandresy. Satria Jesosy Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Matio toko fahefatra, andininy fahafolo, andininy 11. Noresen'i Jesosy ny devoly. Resen'i Jesosy ny fakam-panahy. Noresen'i Jesosy ny karazana ota rehetra, vela-pandrika, piège be dia be, izay noentin'ny devoly, velarina teo anoloan'i Jesosy. Noresen'i Jesosy izany, satria izany maha sarobidy ny anaran'i Jesosy. Hebreo toko faharoa amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo. Satria hoy Paoly, manana nofo aman-dra ny zaza, dia mba naka an'izany koa Jesosy. Mba hahazoany mandringana ny fahafatesana dia ilay manana ny herin'ny fahafatesana dia ny devoly. Izany hoe tsy ny ota, tsy ny fakam-panahy, tsy ny devoly ihany no resen'i Jesosy fa noresen'i Jesosy koa ny fasana rehetra. Noresen'i Jesosy ny fasana rehetra. Asan'ny Apostoly toko faharoa amin'ny andininy fahefatra amby roapolo, Baiboly dia miteny manao hoe nitsangana tamin-kery Jesosy satria tsy laitry ny fasana ho azomina izy. Izany hoe tena nihazona ihany le cimetière na ny fasana hoe tsy mahazo mitsangana anao Jesosy. Fa Jesosy tsy laitry ny fasana. Aleloia! Noreseny ny fahafatesana. Paoly miteny, Korintiana voalohany 15, amin'ny andininy faha-54, dia hoy Paoly, Paoly apostoly manao hoe, ny fahafatesana dia nolevon'i Jesosy. Nolevon'i Jesosy. Tsofiko rano anao amin'ity maraina ity. Ho levolin'i Jesosy anie izay karazana fahafatesana rehetra mitady hamono anao. Ho levonin'i Jesosy eto ny karazana aretina rehetra. Ho levonin'i Jesosy ny cancer. Ho levonin'i Jesosy ny kyste. Ho levonin'i Jesosy ny fibrome. Ho levonin'i Jesosy ny karazana aretina rehetra androany. Ny sela tsy miasa tsara any anatinao, ho velomina indray izany. Ho velomina indray izany noho ny anaran'i Jesosy. Manaiky ny aretina rehetra. Ny olanao izay efa nampitomany anao, tadiavanao vahaolana tato sy aloha, tsy nahitanao vahaolana izany. Androany dia miteny aminao aho, ho levonina eto izany amin'ny anaran'i Jesosy. Izany no voalaza fahafatesana. Karazana fahafatesana rehetra noresen'i Jesosy. Dia nivoaka avy any amin'ny fasana Jesosy. Aleloia! Ianao koa avoakan'i Jesosy amin'ny fasana androany. Tsy avelan'i Jesosy tahaka an'i Lazarosy ho lohanao mamba ianao, ho esoin'ny fahavalonao ianao, ho anjakanjakan'ny fahavalonao. Non! Ho avoakanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho avoakanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho avoakanao amin'ny anaran'i Jesosy. Satria izay no maha sarobidy ny anaran'i Jesosy Kristy. Resy ny fasana. Manaraka izany dia hoy ny bokin'ny Fanambarana toko faha-17, tapany faharoa amin'ny andininy faha-14. Ary resy azy koa Ireo izay momba azy dia olona voantso, olona voafidy, olona matoky. Izany hoe tsy Jesosy ihany natao handresy fa hozy izy hoe ireo izao voantso, ireo izay nofidina, dia izaho izany ianao izay tonga eto. Noho ny anarana sarobidin'i Jesosy dia afaka mandresy ianao. Tena afaka mihorakoraka fandresena anao androany. Tena afaka miteny amin'ny olanao ianao androany hoe ry problema le olako enao ve izany? Za le voaantso, za le voafidy, za le natao handresy. Ny olona voaantso izy matao haresy. Dia ianao izany sœur, ianao izany frère. Hoy Jesosy ao amin'ny Jaona 16 amin'ny andininy fahatelo amby 30 manao hoe aty amin'izao tontolo izao nahitana re fahoriana nefa matoky matoky zaho efa naresy izao tontolo izao. Apokalypsy 12 andininy 11. Izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Natao handresy anao noho ny ran'i Jesosy. Jaona voalohany toko fahadimy andininy fahefatra. Natao handresy anao noho ny finoana ny anaran'i Jesosy Kristy. Korintiana voalohany 15, 57, Isaorana anie Andriamanitra izay manome fandresena antsika isan'andro, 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 isan'andro amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Noho ny anarana sarobidin'i Jesosy dia natao vehivavy mandresy isan'andro ianao, natao lehilahy mandresy isan'andro ianao. Latsinainy, talata, larobia, lakamisy, zoma, sabotsy, alahady, fandresena! Natao handresy isan'andro. Romana toko fahavalo, 37, hoy Paoly Apostoly, Amin'izany dia manoatra ny olom-pandresy isika, manoatra ny olom-pandresy isika, manoatra ny olom-pandresy isika. Kolosiana toko faharoa, 14, 15. Nofafan'i Jesosy tamin'ny alalan'ny rany sora-tanana izay niampangana antsika, ilay didy niampangana anao. Devoly dia miampanga anao isan'andro isan'andro. Ny Baiboly miteny, Satana dia mpiampanga. Hoe Andriamanitra o, inona ange mpanao an'izao e, inona ange tsy masina akory e, inona ange tsy matoky akory e, izao mbola fiainana, izao mbola fiainana. Noho ny anaran'i Jesosy, noho ny hazo fijaliana, sora-tanana ny hampangana anao, didy ny hampangana anao, fafan'i Jesosy amin'ny alalan'ny rany izany, ary Jesosy dia mitondra anao toy ny fanaony ireo izay nandresy. Mitondra anao toy ny fanaon'ireo izay mandresy. Aleloia! Izany fahefana izany dia nomen'i Jesosy anao ho ataona amin'ny fiainanao. Misy olana fa mandresy ianao, misy ny ady fa mandresy ianao, misy aretina fa mandresy ianao, misy fanafiana eto, fanafiana eroa, fa ianao dia vehivavy mandresy, lehilahy mandresy, kristiana mandresy, mandresy isan'andro. Noho ny anarana sarobidy. Baiboly miteny ohabolana 21 31, Voaomana ny soavaly amin'ny andro iadiana. An'i Jehovah ihany ny fandresena. Betsaka ny zavatra mety homanin'ny devoly. Vao miditra herinandro vaovao, efa manomana indray Satana hoe, izao indray nanaovako an'io. Izao indray nanaovako ny tokantrano, izao nanaovako ny fivelomana, izao nanaovako ny société, ny fiarikarenana, indrindra ny ara-palana. Fa Jesosy tsy manaiky an'izany androany. Tsy manaiky an'izany androany. Ny olona sarobidy ny anaran'i Jesosy Kristy. Voaomana soavaly amin'ny andro adina, fa ianao natao mpandresy, natao mpandresy. Aona hoy Andriamanitra Isaia 54 andininy 17, fiadiana rehetra voaforona hamelezana anareo, tsisy ambininy, tsisy ambininy, tsisy ambininy, tsisy ambininy. Na fiadiana inona na fiadiana inona aza matahotra, mahery ny anaran'i Jesosy. Jeremia toko voalohany andininy faha-19, Hiady aminao ireny fa tsy aleo anao, satria hoy Andriamanitra, momba anao aho. Hiady aminao ny fahavalonao fa tsy haresy anao. Nahoana? Satria ilay anarana hoentinao, anarana mahery. Mika toko fahafito andininy fahavalo, hoy Mika manao hoe, Aza mifaly àry fahavaloko, fa na dia lavo aza aho dia hitsangana indray, na dia lavo aza aho dia hitsangana indray. Androany noho ny anaran'i Jesosy, aza mifotetaka intsony ianao. Tsangana indray, tsangana indray, tsangana indray amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 42 amin'ny andininy 11, hoy i Davida, Nahoana no mitanondrika, mitoloka tanatiko ianao ry fanahiko? Ianao dia teneniko, manantena an'Andriamanitra fa mbola hidera Azy ihany. Satria tsika olona anankiroa, indraindray tokoa mitanondrika ianao noho ny tranga misy amin'ny fiainanao. Davida dia niteny tamin'ilay olona tao anatiny, Fanahiko, aza mitanondrika ianao. Ry fanahiko, manantena an'Andriamanitra ianao fa mbola handresy, mbola hidera, mbola hisaotra. Aleloia! Toy izany koa izay tonga eto androany. N'inon'inona ny olanao, n'inon'inona ny mahazo anao, n'inon'inona ny problème-nao, fanenjehana, fanalam-baraka, tsy sisa maro samihafa, zao ihany, aza matahotra fa Andriamanitra niteny tamin'i Davida dia hiteny aminao, Aleloia! Aza mitanondrika ry fanahiko, tokony hitsangana anao, tokony hahery anao androany. Derao Andriamanitra raha lasa anabavy. Manantena an'Andriamanitra fa mbola hidera Azy ihany. Dikany hoe midera Azy an, mihirahira mihitsy ianao. Mihirahira mihitsy. Eo alohan'ny fahavalonao mihitsy manaova hira. Eo alohan'io aretina mahazo anao ao anatin'ny tokantrano io dia manaova hira dia mitsangàna amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manaiky ampahorian'ny devoly. Tena mahafinaritra be ahy ity tenin'i Davida, Salamo 23 andininy fahadimy ity. Eo imason'ny fahavaloko izay hamelarako latabatra. Izany no tena olona mandresy. Izany tena olona mandresy. Eo imason'ny fahavalony, eo izy mamelatra latabatra. Izy tsy mandositra. Eh? Tsy mandositra izy, velaro ny latabatra. Alléluia! Nahoana manana fahasahiana izy? Satria natao handresy izy. Aleloia! Dikan'izany, n'inon'inona ny fahavalonao, n'inon'inona ny karazana adversaire-nao, tsy natao hampitolefika anao izany, fa androany noho ny anarana sarobidin'i Jesosy, mila mitsangana anao androany, mila mahery anao androany, mila manohatra ny fahavalonao anao androany. Deoteronomia 28 andininy faha-7. Hoy Andriamanitra ny amin'ny fahavalonao, Lalana iray nanatonana anao, fa androany aorian'ity toriteny ity, lalana fito nandosirany miala aminao. Hainao moa izany lalana fito izany? Tsy mahita aleha mihitsy. Betsaka ato, betsaka ato, betsaka ato, betsaka ato, betsaka ato. Satria ianao handray ilay anarana sarobidy androany. Amen, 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 amen. Anarana mampandresy, anarana misy hery, anarana misy fahefana, mandresy ny fahavalo, mandresy ny asan'ny devoly, mandresy ny aretina rehetra. Aona ho Davida amin'ny Salamo fahatelo 100, andininy voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra. Isaoran'i Jehovah ry fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Dia ho Davida, izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra. Aleloia! Manasitrana ny aretina rehetra. Ny aretina ara-nofo io, na aretina ara-panahy io, na marary ny tokantranonao, na misy aretina ny fivelomanao, fidiram-bolanao. Androany Andriamanitra dia nasitrana ny aretina rehetra. Amin'ity maraina ity no nanara-maherin'i Jesosy, hositranina entina aretina rehetra, hositranina entina aretina rehetra, hositranina ny tokantranonao, hositranina ny fidiram-bolanao, hositranina ny ara-pananao, hositranina anao androany. Tsofiko rano amin'ny anaran'i Jesosy. Hanomboka hisokatra ho anao ny varavarana. Ho hanomboka ho avotsitra anao. Amin'ny anaran'i Jesosy ho tahiana anao amin'ity maraina ity. Amin'ny anaran'i Jesosy ho vaha ny problemanao rehetra amin'ity maraina ity. Amin'ny anaran'i Jesosy ho vehivavy mahery amin'izay ianao, lehilahy mahery amin'izay ianao. Mahery azy! Hoy aho hoe mahery azy! Ho eto ny anaran'i Jesosy. Ampiasao ny anaran'i Jesosy. Ao amin'ny Samoela voalohany. Samoela voalohany, toko 17. Mahafinaritra be ity teny ity. Samoela voalohany, 17, 45. Andiny fahadimy amby efapolo dia hatrary amin'ny andiny 50. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary kosa Davida tamin'ilay Filistina, Ianao manatona ahy amin'ny sabatra, lefona ary lefom-pohy. Fa izaho kosa manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny miaramilan'i Israely, izay efa noekenao. Anio no nanoloran'i Jehovah anao amin'ny tanako, ary hamela anao aho ka hanapaka ny lohanao, dia omeko ny voro-manidina sy ny bibidia ny fatin'ny miaramilan'i Israely, Filistina, anio, mba ho fantatry ny tany rehetra fa manana an'Andriamanitra tokoa Israely. Ary izao, ary ho fantatrin'izao fiangonana rehetra izao, fa tsy sabatra, tsy lefona no hamonjen'i Jehovah, fa an'i Jehovah ny ady, ary hatolotra anareo ho eo an-tanany, hanolotra anareo ho an-tananay Izy. Ary nony niainga ilay Filistina ka nanantona hitsena an'i Davida, dia nandroso faingana Davida ka nihazakazaka ho eo amin'ny laharan'ny miaramila hitsena ny Filistina. Ary natsofok'i Davida tao an-kitapo ny tanany, ka naka vato tao izy, ka dia nalefany tamin'ny antsamotady, ka navoan'ilay Filistina tamin'ny andriny, ary nilentika tamin'ny andriny vato, dia potraka niankohoka tamin'ny tany izy. Toy izany no nandresen'i Davida ilay Filistina tamin'ny vaton'antsamotady, fa namely ilay Filistina izy ka nahafaty azy, ary tsy nisy sabatra teny an-tanan'i Davida. Aleloia! Jereo tsara izany fandresena miezinezina. Omen'Andriamanitra ny olona matoky, mampiasa ny anarany. Aleloia! Noesoesoin'ny rahalahiny satria officier anankiroa miaramilan'i Saoly ny zokin'i Davida. Hatramin'izay dia fahafantarana an'i Davida dia mpiandry ondry, mpiarak'andro. Kilasiana ao anatin'ny olona tsisy dikany, tsisy valera. Iza izao nametrahanao ny ondrin'ny Papa? No mankaty ianao. Ianao angaha miaramila, ianao tsy ampy taona. Ndana miverina any hozy ny zokiny. Tsisy tokony alehanao aty. Zera zokinao matahotra. Mavozo! Tsy nohenoin'i Davida ny tenin'ny zokiny. Nanatona miaramila anankiray izy. Atao ahoana sy ahoana izay marisy an'io Filistina io? Hozy ny miaramila, izay marisy an'io, ny fianakavian'ny papany tsy mandoa hetra eto amin'ny fanjakana. Ny zanaka vavin'ny mpanjaka omena azy ho vadiny. Tombontsoa be dia be. Dia hoy Davida, ndany rangahy mba tenenina amin'ny mpanjaka fa za hiady aminy aho. Za hiady aminy. Nefa zaza tsy ampy taona. Satria na Saoly aza, na ny miaramila aza, tsy sahy hiady amin'i Goliata. Baiboly miteny, mpiady hatramin'izay izy. Ni-insiste Davida ho entana amin'ny mpanjaka aho eto rehefa nentina tany amin'i Saoly dia hoy Saoly manao ooh tsy toa anao anaka hozy izy hiady aminy fa io fa mpiady hatramin'izay. Fa hoy Davida, Niandry ny ondrin'ny raiko tany an-tsaha aho, ny liona, ny bera dia matiko. Taitra Saoly tamin'ilay témoignage satria Saoly mbola tsy nahafaty liona, Saoly mbola tsy nahafaty bera, nefa mpanjaka. Mpitarika. Dia hoy Davida, Efa nalà mahafaty liona aho, nahafaty bera aho, ka io Filistina io matiko amin'ny anaran'i Jehovah. Ka satria Saoly efa tsy nahita olona hiady aminy amin'i Goliata, ndao ary fidina Davida ho aroso hiady amin'i Goliata. Eto ny vahoakan'Isiraely rehetra rehetra, ny zokiny tsy sahy niady, ny miaramila manamboninahitra, ny kolonely, ny jeneraly, ny kapiteny, sy ny sisa. Davida kely. Tsisy sabatra, tsisy fitaovam-piadiana. Antsamon-tady pilotra ny tanam-pelatanan'i Davida. Tsisy fiarovan-doha, tsisy fiarovan-tratra. Satria rehefa noentina tao amin'i Saoly Davida, dia nampanaovina an'iny tsy antonona azy, dia nahotraky ny Davida teo, avelao aho amin'izao, zalao aho amin'izao. Fa Saoly, eh, eh, Goliata, feno anti-bala tenany manontolo, satroka, tratra, tanana, aty, tongotra, eto amin'ny faritra eto amin'ny andriny eto ihany, eo ihany malalaka kely. Dia nimeme izy rehefa nahita an'i Davida, satria zazalahy, tovolahy, mena volo, bary maso. Kakakaka. Ity miaramilan'ny Filistina nahita an'i Davida nanesoeso azy, nanozona azy tamin'ny anaran'ny Andriamaniny, Ianao omeko ny voro-manidina ianao androany, hoy izy. Tsapa firy ny olona nifanehitra tampoka, izay ianao zazakely. Davida feno finoana. Dia hoy Davida, Ianao manatona ahy amin'ny lefona, lefom-pohy, karazana fitaovam-piadiana rehetra any aminao. Fa izaho manatona anao androany amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitry ny Isiraely. Dia izaho tsy hiteny aminao Davida rahampitso na afak'ampitso na hiteny négatif aminao hoe aa tsy fantatro na resy aho na tsy resy fa miady aloha. Fa hoy Davida, Anio naloran'i Jehovah anao an-tanako, anio naloran'i Jehovah anao an-tanako, amin'ity maraina ity naloran'i Jehovah anao an-tanako. Dia hidaraboka eo anoloako ianao, tapahako ny lohanao androany. Dia ho fantatry ny firenena rehetra fa misy Andriamanitra ato, misy Jesosy ato, misy Fanahy Masina ato, misy herin'Andriamanitra ato, sarobidy ato ny anaran'i Jesosy. Dia nihazakazaka Goliata namoaka ny fitaovam-piadiany, Davida koa nihazakazaka nampiditra tao anatin'ny saka tanany, nataony tao anatin'ny antsamotady. Amin'ny anaran'i Jehovah. Amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Nalefany. Tohana ny herin'Andriamanitra amin'izay ny vato. Point vital. Daraboka Goliata. Anio farandron'i Goliata rehetra. Mandre avy ianao amin'ity maraina ity, izay Goliata rehetra nampahory anao iray volana, herinandro, teo amin'ny fiainanao, tamin'ny tokantrano, tapitra androany izany, tapitra androany izany, tapitra androany izany. Noho ny anarana sarobidin'i Jesosy, hidaraboka eto Izy, hidaraboka eto Izy, fa ianao mpandresy, ianao mpandresy, ianao mpandresy. Faly aho fa misy vehivavy sy lehilahy hibata fandresena eto, hibaby fandresena eto, hilanja fandresena eto, hiloloha fandresena eto. Dia hoy izaho hoe ianao izany, ianao izany, ianao izany, ianao izany. Aza manaiky ho resy intsony. Aza manaiky ho resy intsony. Hoy izaho tamin'ny toriteniko farany teto hoe Aza miteny zavatra négatif intsony amin'ny fiainanao na miiba. Aza miteny intsony ianao manao hoe ah, tsy fantatro intsony, tsy fantatro intsony. Fa dia mivavaka ny olona mba mivavaka. Mba atao moa ny appel manatona ny olona mba manatona. Tsia fa manana fahasahiana dia mitenena mihitsy positif be ho sitrana amin'izay aho e. Tsy ho faty aho fa ho velona. Ho tahiana ny fiainako. Hifaha ny olako rehetra. Hisy fisokafana mahagaga amin'izay aorian'ity toriteny ity. Mino aho. Oh, mino aho, mino aho, mino aho, mino aho. Misy olona mino ve eto androany? Misy vehivavy mino ve eto? Misy lehilahy mino ve eto? Ho ampiasaintsika ny anaran'i Jesosy androany. Ho tahian'Andriamanitra ny vehivavy lehibe rehetra, tahian'Andriamanitra ny lehilahy rehetra, tahian'Andriamanitra ny tokantrano rehetra, tahian'Andriamanitra Pasteur Isaia. Aleloia, aleloia. Manasa Pasteur, tongava aty. Nareo mirahavavy ihany koa. Ndao hanao hira anankiray. Rahalahy Isaia nanolotra ny hira. Dia hivavaka ho anareo izahay. Tena ho ampiasaina eto ny anarana sarobidy izay nampiasain'i Jaona, nampiasain'i Petera. Alahady izay iasan'Andriamanitra amin'ny fiainanao androany, dia ho ampiasaintsika ny anaran'i Jesosy. Manainga am-panajana. Nareo mirahavavy, manampy am-bavaka an'ireto olona ireto. Raha vaovao ianao tonga eto, aza misalasala. Tonga eto izay hanampy anao. Hivavaka ho anao, vavaka ho amin'ny fiainanao, vavaka ho an'ny tokantranonao, vavaka ho an'ny olana rehetra. Izay dia mino fa Jesosy Kristy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Izany anarana torina aminao izany, mbola misy hery izany, mbola misy fahefana izany, mbola afaka miasa amin'ny fiainanao. Manàna finoana sy fatokiana androany. Izay nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa, ho ataon'Andriamanitra aminao, ho ataon'Andriamanitra aminao, ho ataon'Andriamanitra aminao androany. Omeko an'i Pasitera Isaia. Miangavy antsika rehetra mba hitsangana ataontsika ilay iray tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako mba hanam-pahasahiantsika. Ary eto ilay afo ao anatinao. Ilay afon'ny finoana. Ao anatin'izany izany dia asandrato ny tananao an. Eto Jesosy amin'ity maraina ity. Alléluia. Manaova finoana Azy. Asandrato avo ny tananao. Firy amintsika manam-pinoana ambony ny anarany. Velona Izy. Mpanjaka mpanjaka. Ilay tompoinao, ilay antsoinao. Izy ilay anarana tokana afaka hamonjy anao amin'ity anio ity. Manasitrana. Fiainana. Mandrava manda. Zay mihitsy ilay ilainao. Zay ilay ilaiko, zay ilay tadiavinao. Tiako mba hampifantoka ny fonao sy ny sainao ianao hibanjina an'i Jesosy Kristy amin'ity maraina ity. Ndao nonina ny anarany amin'ny fanajana. Andao nonina ny anarany amin'ny fakovitana. Na arivo aza ny fahavalonao, amin'ny anaran'i Jesosy hitaraboka izany amin'ity maraina ity. Sady manasitrana fiainana. manonona ny anaran'i Jesosy ianao dia misy afo mandevona mandoro ny fahavalonao. Rehefa miantso ny anaran'i Jesosy ianao, dia miantso an'Andriamanitra, miantso ny Fanahy Masina hidina eo aminao. Manonona ny anaran'i Jesosy amin'ny fontsika rehetra, amin'ny fanahintsika rehetra isika ao anatin'izany hira izany. Na eny an-kavoana, Na an-dohasaha. na eny an-dalambe. Jesosy hatrany. Jesosy hatrany, za n'aiza no aleha. Ao anaty ady, antsoko ny anaran'i Jesosy. Na eny an-kavoana, Aza fihetsika rehetra. an-dalambe. Jesosy, ianao irery ihany. Tsy misy takanao. Antsoko ny anarany. Asarako. Sady manasitrana fiainana. Manda fahazavana avy mandoa. Hery sady manasitrana fiainana. Manjava-manda Rehefa anaty adin-tsaina Misy fiadanana ny fanatrehana Jesosy. Na eny an-kavoana, na eny an-dalambe, Jesosy Tiako ianao mba hanomana ny fonao. Aiza na aiza no Tiako ianao hanomana ny sainao. Tiako ianao hanomana ny fanahinao. Hiantso ny anaran'i Jesosy tsika. Eto ny Tompo a, eto ny fanatrehany amin'ity maraina ity. Mandrava-manda fahazavana avy mandoa. Alléluia. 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 Zavatra hitako menatra tsika niantso an'i Jesosy. Iza re mba tsy menatra ny anaran'i Jesosy e? Maro amintsika menatra. Raha eto am-piangonana tsika dia masahy mihorakoraka Jesosy, Jesosy, Alléluia, fa raha eo imasony jentilisa tena eo imason'ny fahavalo dia menatra isika. Mila fahasahiana. Mila fahasa-, angony ny fahasahianao rehetra. Misy olana, misy ady, misy fahavalo manoloana anao amin'izao fotoana izao. Firy amintsika manam-pahasahiana hiantso ny anaran'i Jesosy? Vonona hiantso ny anaran'i Jesosy ve ianao? Levona ny fahavalonao anio. Daraboka ny fahavalonao anio. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mila fahasahiana. Hirantsika dia milaza fa ny anaran'i Jesosy dia misy afo mandoro. Misy afo mandoro. Misy afo mandoro. Ary izay afo izay no mahatonga ny aretina ao anatinao ho levona, mahatonga ny fahavalonao tsy tafajanona, na inona na inona izany. Firy amintsika mino an'izany? Ataontsika ilay hira hoe anarana mavotra. Ao anatin'io hira io an. Dia tiako mba hanantona eto izay tena vonona hiantso ny anaran'i Jesosy. Tena hiantso, tena hiantso, tena hiantso. Mba avereno hoe Jesosy ô! Tsy tena miantso ianao. Avereno hoe Jesosy ô! Jesosy! Jesosy! Tsisy mafimafin'izany ve? Tsy mampatahotra, tsy matahotra mihitsy ilay devoly, tsy matahotra. Mino ve ianao fa velona Jesosy? Tsy miova Jesosy, mahery Jesosy. Alléluia! Mila olona tena hiantso an'i Jesosy zay hanantona ety aloha ety. Olona tsy menatra, tsy menatra, tsy menatra, tsy menatra. Hoy Davida, ity olona mahantra ity dia niantso. Niantso. Teny Andriamanitra dia milaza, izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Izay maninona hoe? Nanay dia tena mila mitaraina mihitsy ianao. Mila mitaraina ianao. Tena mitaraina mihitsy. Fantatra foana hoe tena mitaraina ianao. Mila olona tena hitaraina ny Tompo amin'ity maraina ity. Raha tena marary ianao, raha tena mila vonjy ianao, ny antsonao no arenetin'ny Tompo an'izany. Haleloia! Firy reny mba tena mitaraina e! Indraindray avelan'ny Tompo tena hitaraina ianao vao mamonjy anao Izy. Mila mitaraina ianao, mila miantso Azy ianao. Tsy ho menatra izay rehetra. Tsy ho menatra izay rehetra. Tena ohatra menamenatra ianao. Noho izany, ndao hiantso an'i Jesoa tsika amin'ity maraina ity. Anio lazain'ny lehilahin'Andriamanitra, anio lazain'ny mpaminany, anio dia handresy ianao, anio, anio. Teneno eo akaikinao anio, anio. Anio, jereo ny aretinao, levona amin'ny anaran'i Jesosy. Mila miantso an'i Jesosy ianao, mila miantso an'i Jesosy ianao. Ataontsika ilay hira hoe anarana mavotra. Izay vonona hiantso an'i Jesosy ihany. Izay vonona hiantso an'i Jesosy ihany. Tiako mba hanantona aloha eto izy. Eto ny Tompo. Izay vonona hiantso an'i Jesosy. Velona Jesosintsika. Ary raha tsy aty an-tanana izany, hanafika antsika. Ianao ilay Davida, ny olanao ilay Goliata. Afaka mandroso ato nareo ato amin'ny sisiny ato. Mandroso. Ty feno ity aloha ty ato a. Ah, mandroso aty, mandroso aty aza. Mandroso feno aty. Mandroso aty. Nareo avy ary mandroso ato, mandroso. Mandroso fa mbola be dia be le olona ariariana. Arindrena! Mandroso, mandroso ato. Mandroso eto. Asio olona mba mampandroso an'le olona, ampandroso le olona. Inoana Ramafotra. Nony izay dia tianay hibanjina an'i Jesosy velona. Banjino Jesosy. Izy ilay anarana tokana. Tsy misy famonjena any amin'ny hafa. Tsy misy anarana. anarana amian'ny olona ambany masoandro ahazoana famonjena afa-tsy Jesosy irery ihany. Jesosy ihany. Tsy misy. Tiako mba hampioninao ny herinao rehetra sy ny finoanao. Miantso an'i Jesosy tsika. Jesosy irery. Io no Nampiasaiko avokoa Mpiasa Mety efa ela ianao a Nitady olona ianao nitady fomba maro be dia be a Fanafody maro no efa laninao a Amin'ity androany ity kosa Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta Handray fitahiana, handray vahaolana ianao Handray fiainana be dia be ianao Asehontsika eo anatrehan'i Jesosy ny finoantsika. Tsy misy. Haleloia. Miny sarotra. Faliany. Jesosy irery. Io no Amen. Haleloia. Ah, manontany kely zay. Iza no tena vonona hiantso ny anaran'i Jesosy? Amin'ny herinao rehetra. Amin'ny herinao rehetra. Amin'ny herinao rehetra. Hoy ny lazain'ny lehilahin'Andriamanitra, anio, rahoviana hoe anio. Raha tsy sitrana eto izany ianao dia tsy mahita fomba intsony mihitsy ny Tompo. Fa androany ny fotoana lanitra ho anao. Amena sa tsy amena? Henoy kely, raha ohatra hanao an'izany rahampitso Jesosy, aleony manao an'izany androany. Raha hitanao Izy, aleony hanao an'izany androany. Koa dia hivavaka isika, a izy mirahavavy a, dia andeha hametra tanana aminareo a, izay mirahalahy a, dia hanandratra ny tananay a, dia samia mivavaka amin'ny fony rehetra. Asandrato ary ny tananao. Inona ny olanao antsoy Jesosy tiako mba tsy ho menatra ianao tiako. Ario ny henatra, ario ny henatra. Antsoy Jesosy. Antsoy Jesosy. Samia mivavaka. Hey! Velona Jesosy! Antsoy! Jesosy ô! Jesosy ô! Sokafo ny vavanao! Sokafo ny vavanao! Asandrato ny feonao! Akaro! Haleloia! Zany misy aretina miala! Zany misy fanahy ratsy miala! Roahina amin'ny anaran'i Jesosy! Didiko amin'ny anaran'i Jesosy! Fanahy maloto rehetra! Fanahy marofo rehetra! Fanahy famombana! Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy! Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Anarana ambonin'i Jesosy. Anarana masin'i Jesosy Kristy. Anarana mahavitry ny Jesosy. Anarana mendrika ambony ny anarana rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy lohalika rehetra ny aretina. Lefitra. Vava rehetra lefitra amin'ny anaran'i Jesosy. Asandrato ny feonao, asandrato ny feonao. Eh! Afaka miantso mafimafy kokoa ve ianao azafady? Eh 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 eh. Afaka miantso mafimafy kokoa ve ianao? Jesosy dia nivavaka mafimafy kokoa. Eh eh eh. Raha Jesosy ary nivavaka mafimafy, tiako mba hivavaka mafimafy kokoa ianao. Rahalahy, rahalahy ô. Vavaha mafimafy kokoa. Io fanasitranana, io manakaiky anao io izy. Io. Antsoy Jesosy. Io fa manomboka miala ny aretina. Io manomboka mandositra amin'ny fanahy ratsiratsy, fanahy maloto. Antsoy Jesosy. Ehe, vavaka aza mitsahatra. Haleloia! Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsy avelako ianao raha tsy tahinao ireto olona ireto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ianao Satana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fanahy mandringa, fanahy nirofirety, fanahy faritany, fanahy maka fanahy, fanahy izao tontolo izao, fanahy fitsangatsangana, fanahy maloto rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fankahalana sy janona ny aretina rehetra, na ara-nofo na ara-panahy. Jesosy Kristy ô. Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindra fo Ianao. Ianao Andriamanitra, Imanoela. Ianao Jesosy ô. Ianao ilay Jehovah, Ian'ny mpanasitrana. Ianao Tompo, ilay Zanak'Andriamanitra velona. Iraky ny lanitra Ianao, tonga hamonjy ny olona rehetra. Tsy ny mamaly sy anio ary mandrakizay. Toriana eto amin'ity maraina ity. Ianao Tompo miara-miasa amin'ny mpanomponao, manamarina ny teny amin'ny alalan'ny fahagagana sy famantarana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raiso ny fahagagana ho anao. Raiso ny fanasitranana ho anao. Raiso ny fitahiana ho anao. Raiso ny fanafahana ho anao rahalahy. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Asandrato avy ny tananao dia raiso am-pinoana izany. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Andao hisaotra isika. Andao hankalaza Azy. Samia mankalaza ny Tompo. Mitenena Ianao ilay mpanasitrana ny aretiko. Ianao ilay nanafaka. Ianao ilay nitaha. Ianao ilay nanampy ahy. Haleloia. Izay nangatahanao dia isaory avy hatrany amin'ny anaran'i Jesosy. Na inona na inona. Rehefa nivavaka ianareo nangataka hoy Jesosy dia minoa fa efa nandray dia ho azonareo izany. Misaotra Jesosy. Sao dia hivavaka ho an'ny tokantrano rehetra Vavaka ho an'ny olanao, vavaka ho an'ny tokantranonao, vavaka ho an'ny fivelomanao. Sandrato manondro ny lanitra ny tananao. Mbola hitohy vavaka isika. Amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta. Ny Andriamanitra mahery. Tononiko azy ireo ny fandresena. Vavaka ho an'ny tokantrano, vavaka ho an'ny fivelomana, vavaka ho an'ny tsirairay avy. Dia herinandro vaovao izy. Ianao nanome fandresena. Ianao nitany fiainana. Rava ny asan'ny maizina, rava ny asan'ny devoly, rava ny sakana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta. Tononina eo amin'ny fahefana ny fandresena ho an'ny vehivavy lehibe rehetra, ho an'ny lehilahy lehibe rehetra, tanora sy sekolalahady, amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo, misaotra Tompo fa mamangy eto Ianao, misaotra fa manasitrana eto Ianao, mamaha olana eto Ianao. Mitaha ny fiainan'ny tsirairay avy. Mino izay fa aorian'ity vavaka ity, hilanja, hibata, hitoto ary indrindra indrindra hitondra fahasoavana sy fandresena mody ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy ô. Tompo ô, misaotra Anao izay noho ny famindram-ponao. Misaotra Jesosy. Misaotra. Manomboha misaotra an'i Jesosy ianao. Misaora Azy noho ny fitahiany. Misaora Azy noho ny fanasitranany. Misaora Azy noho ny valim-bavaka. Misaora Azy. Alléluia. Tompo misaotra anao izahay. Misaotra Jesosy. Noho ny izay rehetra nataonao, izay mbola ataonao. Tompo misaotra anao. Tompo misaotra anao aho. Miangavy antsika rehetra mahazo toerana amin'izao fotoana izao. Ndao hitohy hisaotra ny Tompo isika ao anatin'izany hira izany. Ary io ny alahelo. Fafao ny ranomasonao an. Fafao ny ranomasonao. Fafao am-pinoana ny ranomasonao. Raha mino ianao. Androany ny hamafan'ny Tompo ny ranomaso. Ranomaso no tsy fisono. Ranomaso no fanaintainana izay nahazo anao hatramin'izay. Asandrato ny tananao. Samia manandra-tanana isika rehetra amin'izao fotoana izao. Asandrato ny tananao. Misaotra Jesosy. Loza rehetra nataonao, misaotra. Raha mbola ity isaotsika, samia manandra-tanana anankiroa raha mety, asandrato ny tananao anankiroa. Ny ankizy rehetra, asandrato ny tanana rankizy. Misaotra ny Tompo isika. Mila misaotra ianao. Ilay vola nangatahanao, ilay fanasitranana nangatahanao, ilay fanafahana famonjena nangatahanao, efa any aminao izany. Ao anatin'ny fisaorana, ny anjelin'Andriamanitra dia mizara izany ho anareo tsirairay avy. Ndao tsika hisaotra. Misaotra anao aho. Asandrato ny tananao. Azonao velarina ny tananao anankiroa toy ny mandray zavatra avy amin'ny Tompo. Indra fona. Mari-po sady be famindram-po ny Andriamanitry ny Andriamanitrao. Jesosy ô. Alléluia. Izay rehetra nataonao tsy voatanisako ka te. Andao tia Jesosy, tia Jesosy ô. Tsy mahafatry nataonao, mananatra anao aho. Raisy ny saotra, raisy ny dera. Raisy, raisy, raisy. Mankasitraka anao aho. Misaotra Jesosy. Loza rehetra nataonao, misaotra anao. Misaotra Jesosy. Misaotra anao aho. Misaotra arivo arivo, misaotra alina. Misaotra be dia be, misaotra betsaka Jesosy ô. Misaotra betsaka, misaotra betsaka. Misaotra arivo arivo, misaotra alinalina. Ao anatin'ny fanginana. Ao anatin'ny feon-kira, ao amin'ny fanginana, andao hisaotra ny Tompo. Ampanahintsika. Apetraho amin'ny fonao ny tananao. Ao anatin'izany feon-kira izany, andao ny ho fankasitrahana isika. Andao hikohaka eo anatrehan'ny Tompo.